hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika ry havako. Andeha hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, indreto izahay, miankohoka eo anatrehanao, manaja, manome voninahitra Anao Tompo, ny amin'ny fitiavanao anay, ny amin'ny famindram-ponao aminay ary indrindra ny fahasoavana fa izany no maha-toy izao anay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ry havana, rehefa niverina avy tany amin'ny fahababoana tany Babylona ny vahoakan'Andriamanitra ka handeha hanorina ny fiainany indray any Jodia, any Jerosalema, dia azo ambara hoe namantana zavatra korontana, faharavana, eny azo atao amin'ilay fitenintsika hoe hanomboka amin'ny tsy misy. Rava ny tempolin'i Jerosalema, rava ny manda. Ao anatin'izany anefa dia ny mpaminany Zakaria no nampiasain'Andriamanitra mba hampahery an'i Zerobabela izay governoran'i Joda mba hanamboatra indray ny tempolin'i Jerosalema rava. Ry havana, Goavana ny asa satria tena tsy vita mora. Jerena ny eo am-pelatanana, na vola, na fitaovana, eny ny hery koa ary tsy mora koa ny atrehina satria mbola nisy ihany koa ireo fahavalo nivoakan'Andriamanitra. Tamin'izany indrindra dia hoy ny Tompo, andeha nge vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa fa izao ny teniny tamin'i Zerobabela, governora. Dia namaly izy ka nanao tamiko hoe, Izao no tenin'i Jehovah amin'i Zerobabela, Tsy amin-kery na amim-pahatanjahana, fa amin'ny fanahiko, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Amena. Zakaria toko fahefatra, ny andininy fahenina. Ry havana, manoloana ny asan'ny Tompo izay nampandraiketiny antsika, Ary tsy ny asany ihany fa izay rehetra mahakasika ny fiainana ihany koa, mety ho ny asa aman-draharaha andavanandro izany, mety ho ny fiainana ao an-tokantrano ihany koa. Dia izao, tsarovy fa manampy ary mampahery anao ny Tompo amin'ny alalan'ny Fanahiny. Voafetra tokoa ny hery sy ny fahaizana ary ny zavatra ananantsika fa rehefa ny Tompo no maniraka dia sady manao sy manatanteraka Izy ary ny anjarantsika kosa dia mamita hatramin'ny farany. Mandeha amin'ny finoana isika ao anatin'izany fa tsy mahafoy, tsy mahasaraka antsika amin'ny alalan'ny Fanahiny ny Tompo. Mahereza ary ry havako fa manampy sy mampahery ny Fanahy. Amen. Vavaka àry isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, indraindray tokoa izay dia mandalo fotoan-tsarotra manoloana ny fanompoana Anao, misy andraikitra nomenao anay nefa dia tena sarotra ny manatanteraka azy. Misaotra Anao nifidy anay tahaka an'i Zerobabela fa dia tantano mba ho vitanay koa, ho vitanay soamatsara ary, ary hahay hifikitra Aminao amin'ny alalan'ny Fanahy Masina izahay mba hahavitanay an'izany soamatsara ary hitombo koa ny finoanay Anao. Dia tahaka izany koa Tompo, mety misy ihany mandalo fotoan-tsarotra amin'ny asany amin'ny fiainana andavanandro, amin'ny andraikitra nomeny azy, eny amin'ny fiainan-tokantrano ihany koa. Ireny rehetra ireny koa Tompo ô, dia ampaherezo ka tanteraho aminy ny teninao fa tsy amin-kery na amim-pahatanjahana fa amin'ny fanahinao. Izay no hahatanterahana an'izay rehetra tinendrinao ho anay. Dia misaotra indrindra Tompo amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ary ny fiadanan'i Jesoa. Amen.